Dia io rehefa miditra ao ianao an, za zany anisan'ny efa niditra tao, dia mitovy amin'ny fasana tanaty rova mihitsy izany ny système nanaovana an'io hoe vahana daholo ny fasana dia ny tany anaty rova. Raha miditra ao zany ianao an, ohatran'ny hoe mandeha ambany arcade. Izy io zany an, tsy eto miditra raha hiditra voalohany an, fa ao an-tampony ao. Miditra ao an-tampony ao ianao an, vao mamaha an'ity avy any anatiny. Dia misy deuxième porte indray zany ao an, dia mbola midina totohatra be azo laharan'olona efatra. Dia rehefa tafidina ao ianao, farafara mihantona daholo an, tsy mahita tongotra farafara nefa ianao ilay vato mihantona. Dia manao ohatran'izao, manao demi cercle ohatran'izao, ohatran'ny hoe mandeha ambany arcade ireny ianao, ambanin'ilay farafara. Mihodina ohatran'izao. Hono e, izy maty tany Alger, dia naverina taty dia. Dia any anaty rova izy fa ny fianakaviana rehetra rehetra, ny ray aman-dreny, ato ny razambeny androany. Ao ny razambeny androany. Izy izany ange mbola ankizivavy no nantsoina teto e. Ankizivavy izy no nantsoina teto ho mpanjaka. Dia izy izany zafikely. Fa tsy izay no nahatonga ilay manjaka zafy. Zafikely izy no nanjaka. Dia atoroko anareo indray akanjontsika tsy maninona mihitsy fa aza matahotra fa tsy maninona. Ato izany an. Lasa any aloha any. Kely ity fasana ity. Tsy namboarin'ny taranaka mihitsy an. Mahita ny Rehefa nitifitra ao frantsay, frantsay izany nitifitra an'io, verina tany aminy foana ny bala. Hitanareo io, ity anankiray ity izao tsy mahitsy intsony fa io nanao ohatr'izao io. Azafady, fikatra ve izany ity? Ah, io, io. Ah, zay mbola azo na izay zao aloha mbola ao ny levona. Ah, mbola levona, mbola afaka milevona ao. Na izay zao mba ary. Fa hoe ilay izy izany tena atao hoe ny taranaka fara mandimby dia afaka rehefa hoe andriana pur ianao. Fa tsy mifangaro, zay vao mahazo miditra ao. Fa tsy mivoha io fasana io an, raha vao tsy hoe taranany tena taranany hiditra ao. Tena témoin tena nisy nisy fasana, nisy faty zany teto efa hoe alevina eto miverina. Satria ohatran'ny hoe efa mifangaro, hitanao hoe mifangaro zany le race an, dia tsy tafiditra mihitsy. Tsy mivaha mihitsy io fasana io, tsy mety misokatra mihitsy io. Dia ry zareo taloha zany hitanao le manana le mpanompo. Dia io fasana io raha izahay izao ny andeha hanokatra an'io tsy misokatra fa tsy ireo taranak'ilay mpanompo taloha ireo ihany no nalaina hanokatra an'azy. Fa mbola misy mipetraka aty ve? Hay, mbola misy velona tsara mihitsy dia ry zareo koa mbola tena mankatò an'izay zavatra izay. Moa izay koa tsy manary an'azy izany fa na soa na tsara dia tsy maintsy hoe miaraka foana. Izay. Izay aloha ny fantampantatra. Ny ao am-piangonana izany tsy azo vahana satria tsisy biraom-piangonana fa pasiteranay any Antananarivo izy mipetraka. Dia hainareo tsara ny fandehan'ny fiangonana amin'izao, mpangalatra lakolosy sy ny karazany famaky fiangonana dia raha hanokatra fiangonana isika dia sanatria mifanojo zavatra hafahafa eo isika dia tsika mahazo loza. Ny teto izany nahatonga an'ilay hoe tsisy fady an, hisy ilay mpivavaka teny anatiny tsotra mihitsy hoe ny Andriamanitra ihany an, dia izay fady an'Andriamanitra no fady anah. Hisy mpivavaka. Dia izay eto izany izao raha vao mahita olona hoe mpanasina, ny eto izany efa fantatro hoe tsy nanasinana dia tsisy sahy manasina eo, tsy misy eo, tsisy sahy. Fanontaniana azafady, tamin'ny taona firy no vita izy ity? 1894. Ilay misoratra sy. Ouais, misoratra hoe 6 décembre 1894. Ary inona ilay soratra hoe Fenoarivo? Fenoarivo mitovy amin'ilay hoe Manjakazafy izany ny tanàna fa Fenoarivo hoe io fiangonana io. Satria natao tamin'ny tany daholo izany tamin'ny voalohany, tafo tanimanga za. Io tafo tanimanga amin'ny tranonay io izany, tafo tanimanga tamin'io fiangonana io taloha. Amin'ilay tafo tanimanga ilay misy an'ilay dadanay sy mamanay niarahaba teo. Dia nahatonga ilay Fenoarivo ilay hoe ampidiro ny vahoaka, ampidiro ny vahoaka. Tena tamin'izany izany hoe ilay hoe mbola tsy mivavaka ny olona fa. Fenoarivo, olona arivo no tafiditra tao am-piangonana dia atao Fenoarivo. Dia izay ilay Fenoarivo manjaka. Manjaka Zafy. Izay ny anarana hafa mihitsy izany ilay izy e. Zafikelin'ny misy hoe Andriamanjakamanana, misy Rasendravokatra, izany izany an razambe aby daholo ny andohan'ny zafikeliny. Misy an-dry Ramasindrazana, misy an'izany. Zay. Razefin'Andriamanitra ao, ao. Ary ianao nge maharaka e. Ianao nge maharaka e. Dia ry zareo taloha izany an, ny dadabenay sy bebenay izao raha hifasina tao an, fa ndray taranaka vato amin'ny hoe Andriamanjakamanana, ndray taranaka hoe Randriamiadana. Fa ry zareo izany ilay hitanao taloha ilay hoe tsy tiana ho simba ilay taranaka dia hoe lova tsy mifindra foana. Dia lova tsy, aa, hatramin'izao aloha izay izao efa hoe afaka manambady tsy hoe Tsy mitazona an'izay intsony izany an. Ka ny lehilahinay izany tsy maintsy andriana daholo. Ohatra hoe izaho izao ohatra hoe manambady ahako an, ka raha hilevina ato aho, vadiko tsy afaka hanaraka an'ahy mihitsy. Fa tsy maintsy izaho no mankao. Fa raha lehilahy kosa ka manambady, izay no mahatonga anao, hitanao ilay fasana ery e? Izay no mahatonga an'io an, misy lehilahy izany an, tsy azonao ferana intsony ny lehilahy amin'izao fotoana izao an. Dia efa manambady ohatra izy, manambady tsy andriana intsony izy, dia eo no nahatonga an'izany hoe tsy miarin-jafy. Izay, tsy miarin-jafy. Fa tena tsy mivoa mihitsy izany ity fasana. Tsy mivoa mihitsy io. Tamin'ny taona firy izy no nivoa farany? Efa nisy, efa nisy an. Tamin'ny taona firy izy? Vao tamin'ity taona ity no nivoa, vao nisy nalevina teo, vao tamin'ny volana août. Misy ilay tranga hoe tsy andriana. Nitokona teo ilay izy, tena nitokona, tena nitokona dia nentina hoe ndao atao ery am-pasana tsy miandry zafy. 22 novembre, iny izany an, ilay andro tontolo dia manao tonga ny ministera, minisitra sy ny kara-, hatramin'ny minisitra tonga eto an, dia manao fotoam-pivavahana feno, izay fotsiny izany no tena hainy, fotoam-pivavahana. Dia manao fety eto, misy lampihazo foana no atao eto an, dia misy tena mihitsy ny miantso hatramin'izay tsy tapaka, nanomboka ny fety 50 eo izay. Fa hatramin'izay izany izay manakalaza fa izay ministera vao nanomboka nanampy anay, nanampy anay, nanampy anay, dia izy io izany izao an, efa misy projet izy hoe hanangana an'ilay rova. Fasana tsy mety mivoha ny tranga anankiray dia misy hafa Misy hafatra mihitsy. Misy hafatra mihitsy. Misy hafatra mihitsy raha mbola miaraka Ilay be tanana tsy fantatro intsony aloha fa hoe izay ny hafatra naraka ny lovantsofina tamin'ny dadabenay aloha izay e. Satria izay no manaraka an'izany dadabenay izany. Izaho izao efa 50 ans dia dadabenay tao amin'ny 80 ans maty. Dia araka tsara ilay izy manana boky izy izany dia ataony archive dia mba mamaky an'iny izay e. Izy tena nametraka tantara. Nanafatra izy. Nanafatra izy. Dia izay izaho izay taranany izany nafara mihitsy hoe ianareo an, tsy mandidy anareo aho izy tsy maintsy hoe hanambady andriana fa rehefa sanatria ka mifangaroharo nareo an, rino tsy manjary. Any an-dakana izay raha mandeha taxi-brousse izay dia any an-dakana na ery Ankazo ery, mitsofoka avy any nga nareo? Eny Ankazo. Mandeha 5 kilomètres izany izay vao mahita taxi-brousse aty. Dia io izany izao efa manana fanjakana fa tsy haiko na tanteraka na tsy ho tanteraka hoe atao village touristique Manjakazafy. Ny ao amin'ny commune Anosiala, Anosiala mantsy commune anay dia efa manana eritreritra an'izay izany ry zareo amin'ny Indrindra moa nisy an'io francophonie io dia efa manomboka tonga aty matetika izany izao ny maire, ny conseiller hoe aleo diovina ilay tanàna ohatr'izao fa hitondra mpitsangatsanga, hanomboka izany ilay zavatra. Fiangonana, fiangonana naorina Ranavalona fa le atsy. Misy tsangambato misy amin'ny anarany mihitsy ao. Ao anatiny? Ao anatiny. Ao anatiny. Tsy mihitsy ve izy? Ohatran'io mihitsy. Io mihitsy an, dia fiangonana izao hoe manana eritreritra hoe ndao hitarina dia tsy mety izany. Misy izany manaiky dia misy tsy manaiky hoe efa io izany ilay izy fa raha hanao vaovao tsika dia mety an. Dia ny Prince Ratsimamanga izany ny avy ao Ambohipiaro. Zany e! Efa tsy mahalala an'izany ve ianao ka? Dia inona no maha boky anao? Izay no tsy fantatra. Tsy azoko tenenina kosa aloha satria tsy fantatro. Tsy fantatra dia Fa hatramin'izao nisy tsy rahalahin'i ifandraisana. dadabeako izay pasitera teo Ambohipiara, niretreritra teo izy vao niala. Dia mbola mifandray be Mifandray tsara. Ny zanaka Manjakazafy manambady any Ambohipiara amin'izao. Ambohipiara misy manambady aty Manjakazafy. Izao koa ilay teny hoe image touristique. Hay, misy mpanao asa tanana aloha eto fa mpanao asa tanana eto zany le mpanao crochet a, fa tsy za zao anisan'izay manana ankizy be dia be a, fa ny anahy tsy eto an-tanàna ilay ankizy fa any an-dakana satria ny antony lavitra ilay tomobile aty dia rehefa mitontona zany ny matière première fa tonga dia eny amin'ny ankizy any an-dakana, manana ankizy 25 aho manao crochet. Satria za zany eto tsy fahasalamana le ray aman-dreniko fa tsy maintsy midina amin'izay aho mikarakara ray aman-dreny ary manao activité aty. Za koa mamboly, miompy aty, miompy akoho zay, miompy kisoa zay fa tsy atao faritra ety amin'ny any. Sao dia mandalo eto. Fa zay mihinana. Tsy maninona mihitsy. Angivy. Angivy. Zay tsy voavaly. Fa zay tsy maka Toamasina mihitsy aloha hatreto. Tena tsy maka Toamasina. Hita ireo dia Ah, eny, azoko tsara. Azoko tsara hoe tsy maka. Tena tsy zay zany tsy maka Toamasina. Za zay lalàna satria voalohany. Hoe raha mbola taranaka tsy tokony hanao izany foana fa mivavaka. Izay manao an'izany dia ohatran'ny hoe tsy tafapetraka eto an-tanàna eto. Ohatran'ny lasa sesisesy mandeha any tsy tafapetraka eto fa velona izy fa mandehandeha dia ohatran'ny tsy tena tafapetraka eto. Lasa mitapitapy. Lasa fa ny raha hoe rongony kosa aloha no famantarana eto dia tena hita mihitsy hoe mitapy tanteraka. Rongony izany, izay ilay hoe tsy fady na kely hoe tsy fady fa ilay rongony no fady. Izay vao tonga ao an-tsaiko hoe rongony no tena nozonana ny taranaka teto. Rongony. Izahay tsy mamadika, tsy mihinan-kena am-pamadihana. Izahay kosa aloha raha tena tiana tsy mihinan-kena am-pamadihana. Sady tsy mamadika. Izany hoe raha asain'ny olona izany. Raha asain'ny olona izao izahay eto an. Hanatitra voan-drazana. Dia tsy mandeha an'izay aho fa misy olona mahafantatra dia ganagana aterin'olona ao an-tranonay ao. Akoho aterin'olona ao an-tranonay ao. Dia dia iny le moa le ateriko anao. Ah. Dia nareo no manatitra voan-drazana. Izay tsy mandeha fa olona mihitsy ny irahanay tsy manatrika an'iny mihitsy izay raha ny tena marina. Fa ny vola avy aty aminareo ihany. Amin'ilay fiaraha-monina iny an, dia any iny. Ah, tsy maintsy ah, ianao tsy afaka vita tena fa tsy maintsy mila mba miaraka amin'ny aina io, miara-miaraka. Izay. Tsy fisaorana, tsy fisaorana fa eh.